tsy hanavana ny fampiharana ny lalàna raha ho andrareo anivon'ny commissaria central na ny mpitandron'ny filaminana aza no manao ny fandikan-dalàna mitovy ny olon-drehetra ihany ny sazy ampiharana aminy toy izao ny fanampanazavana. Misy adiny ambin'ny folo kosa ireo polisy nampidirina trano maizina na violon tao anatin'ny iray volana. Vokatry ny fandikan-dalàna sy ny tsy fanarana ny fitsipika amin'ny feny polisy, indrindra fa ireo polisy mamam-perinasa ny tena anton'izany. Tokony fanehoana fihetsika araka ny tokony izy ny tokony ataon'ny polisy firenena amin'ny ankapobeny, ary fampidirana violon polisy zany dia anatin'ny sazy amin'ny maha-polisy azy satria ny atao hoe sanction disciplinaire. Zay raha ohatra ka misy ny atao hoe fandikan-dalàna, misy ihany koa ny atao hoe fandikana amin'ny fitsipi-pirenena fihetsika polisim-pirenena. Dia tsy misalasala izay, izay koa manana ny inspecteur général polisy nasionala izay miara-misala ihany koa amin'ny tompona ndraikitra isanambaratongany amin'ny fijerena akaiky an'izay tokony fametrahana avo ny asin'ny polisim-pirenena ary maizy azy ny polisim-pirenena. Ny polisim-pirenena ny tompony fandriam-pahalemana voalohany eto amin'ny faritry sy ny renivohitra Antananarivo, ary tsy hitsangamena izay ametraka an'izay atao hoe fahavononana sy ny andraikitra sanana izay. Nanamafy ny commissaire central fa tokony modely ny polisy tsirairay amin'ny fitondrantena ary tsy maintsy manaraka ny fitsipika amin'ny fehy anatiny. Mahakasika ny fitandronan'ny filaminana indray kosa dia nanamafy izy ireo fa tsy maintsy izy foana ny fisafoana ataon'ireo polisy isaky ny faritra.